Fikambanan'ny vehivavy Fitefa faritry Diana. Izany hoe zany ao anatin'ny Fitefa zay fa ao anatin'ny Fitefa zany satria ny Fitefa zany fikambanana teraka faritany Atsinanana. Misy région anankiroa, Diana sy Sava. Dia zay zany anatin'ny région Diana. Ka zay fikambanana ty zany vao nitsangana tamin'ny volana février teo, tamin'ny 17 février 2018. Ka ny hetsika voalohany nataonay zany, nandray anjara zany zay zany tamin'ny carnaval tamin'ny 8 mars teo, 8 mars national zany nandraisanay anjara voalohany. Satria zany zay zany mipetraka eto Tananarivo, fa agnatin'ny fikambanan'ny Fitefa. Dia nanangana zany zay fikambanany, fikambanam-behivavy. Ny tanjonay zany mba hampiroborobo le fikambanam-behivavy amin'ny faritry, any amin'ny faritry. Noho ny zay mipetraka eto Tananarivo dia tsy maintsy manao hetsika zao koa zay zany, ty zany ny hetsika voalohany nataonay zany ankoatran'le carnaval, nanao hetsika zany zay zany nikarakara ty hetsika ty. Mba resaka sosialy zany le izy, hetsika sosialy. Mba hoe aleo mba hanao fanomezan-draha maimaim-poana zany ho an'ny vahoaka malagasy. Iarahantsika mahalala zany fa be dia be zany mpiara-belona amintsika, malagasy ray raha amintsika. Misy fahasahiranana zany rehefa misy zavatra manjo azy zany amin'ny hopitaly. Io zany tsy fidina zany na hopitaly aiza fa eto Tananarivo. Ka nanao io hetsika io zay zany mba hanavotana le malagasy mpiray tanindrazana amintsika. Na avy eto Tananarivo izy, na avy any amin'ny faritany izy, na Tuléar, na Majunga, na Tamatave, na Fianarantsoa, fa rehefa gasy izy dia zay zany tanjonay hoe mba vonjy aina ho an'ny mpiray tanindrazana. Zay nanaovana io hetsika io.